Ohatran'ilay anja nateraka teny amin'ny lalana, tanam-polo sy zaren-tsaina no hany mba fananany. Dia nianatra naminja tao anatin'ny ditra, bobaka ny akama fa bobaka no mifitra. Ohatran'lah mba maniry te ho tafa, te hanan-karena, hay ny lalana samihafa. Ohatran'lah ihany za te hanana sipa milay, mitondra fiara tsara be, lafo be tsy takatray. Ohatran'lah anie za nefa tsy mba misy mihaino, te hitantara ze tsy tatin'ny hafaliana sy alahelo. Ohatran'lah ihany za miandrandra fandresena. Zao dia zao dia te handresy fa tsy ho faty manantena. Ohatran'lah ihany za mba te ho tompon'ny tanàna, nofinofy angamba izany raha tsy misy fagagana. Ohatran'lah ihany za tsy mety sitrana ny ratra, hatramin'izao mbola miady amin'le fiainana mazatra. Ohatran'lah ihany za fa mbola be ny fahalemena, tsy sahy mamitaka olona dia tsy manankarena. Ohatran'lah ihany za mba te hahita risoriso, ny anareo toa mandeha ho azy fa ny anay foana ny diso. Ohatran'lah ihany za te hihinana nefa tsy kariko, kanefa nofinofy zany sady mbola ho sarotra. Ohatran'lah za nefa tsy afaka manoatra. Nareo manimba fotsiny dia sainy manamboatra otran'lah ihany za le migafy midega elah tô tafavoaka zay nenjehan'ny mpira otran'lah ihany za te handingana fa tsy afaka tô misy mandentika raha mitady mba tafiakatra otran'lah za te hitarika grevy ny gasy efa mahantra sao de manimba revy otran'lah za manana mokondoha te hanao ze revy tegnany hampivadika azy toa otran'lah ihany za ndraindray amanontany Tena mba mety hitovy ihany sa mena ambany na mena ohatran'ilay ihany za misy revy tiana avoaka na revy anaty kandriwa na revy anaty toaka ohatran'ilay za fa mandahatra rima angamba tsy any ankoatra zay vao misy fitoviana ohatran'ilay za raha maratra mandeha rà rehefa maty lasa vovoka any ambany lakolà. Isan'andro zay mba miezaka isan'andro zay mahita tsy mitombony dia tetana merana any am-pita. Ah fa manantena fandresena mba ho tafa hatraka aloha fa mbola hivadika ny ratsy. Isan'andro zay mba miezaka isan'andro zay mahita tsy ho mitovy dia tetana merana any am-pita. Ah fa manantena fandresena indray andro any tsy kivy fa mandroso mbola miodina ny tany. Isan'andro zay mba miezaka isan'andro zay mahita tsy ho mitovy dia tetana merana any am-pita. Ah fa manantena fandresena mba ho tafa hatraka aloha fa mbola hivadika ny ratsy. Isan'andro zay mba miezaka isan'andro zay mahita tsy ho mitovy dia tetana nerahana any am-pita. Ah fa manantena fandresena indray andro any tsy kivy fa mandroso mbola miodina ny tany. Yeah, ohatran'ilay aza manantena masoandro hiposaka, mba te hanan-karena vetivety, hiditra ao anaty villa milay be, dia tsy ho taizan'aretina intsony ny fahasalamany ny paosin'ny bandy. Ohatran'ilay aza mba te hanana sipa milay, hitondra an'ilay fiara be lafo be tsy takatray. Ohatran'ilay aza. On veut parler de sport. Ohatran'ilay aza. Mitovy amin'ilay aza. Sahala amin'ilay aza. Ataovy ambony ohatran'ny tanana raha mitovy amin'ilay izany. Revina Islam Baina.